Ny candidat-tsika manaraka, marobe ny mponina avy aty Ambanja nanome sehatra ny kanto avy aty an-toerana, nampiasa ireo mozika avy aty an-toerana. Dia efa io izy miaraka amin'ny accordéon, tsy izy zany fa Etienne Ravo na Etienne Accordéon. Tehaka mafy be tompoko. Atsika eto ambony tany, samby manana didy hagnatsara namagna, tsara ho tadidy. Atsika eto ambony tany, samby manana didy hagnatsara namagna, tsara ho tadidy. Anao koa efa hagnano raha tsy mitandregny volagn'olo, koragna mandalo antsofigny tsy mahavelombolo. Anao koa efa hagnano raha tsy mitandregny volagn'olo, koragna mandalo antsofigny tsy atao madécouragé. Fiainagna eto ambony tany karaha kodian-tsarety, ka za mba misalasala hamonjy olo setry. Fiainagna eto ambony tany karaha kodian-tsarety, ka za mba misalasala hamonjy olo setry. Fagnampiagna namagna tsy midika. Mafimafy kosa le tehaka e. Zay. Mbola ao tsara daholo aloha hatreto a. Any a. Ao tsara mihitsy e. Ah. Ya, mahafinaritra miaraka aminareo a. Tena be dia be mihitsy no mikopakopaka satria mafana ny fiarahana ao anatin'ny ambiance ato Ambanja daholo izany. Atao indray hoe notsika ny resadresaka miaraka amin'ny Antso sy Etienne Accordéon. Etienne Accordéon, nampitondraina ny anaran'ity zava-maneno ity mihitsy ny anaranao an-tsehatra. Misy fitiavana manokana accordéon mihitsy izany ianao? Accordéon zegny zavatra natao mbala hely tany tamin'ny 15 ans anakahy tany fa nagnano izy, tsy nianatra ta lekôly ary tsy nandova ma Zagnahary nagnamia zegny izy. Na nisy accordéon kefa tafara zegny nahavanga raiky someko zao ty izy. Ya, dia inona ara no mety ho fampanantenana amenao ny jury sy ny mponina eto Ambanja raha toa ka ianao no voasafidy ho solontena avy aty an-toerana? Ya, misaotra amin'ny fanontaniagna tsara be zegny. Izay solontegnan'i Ambanja tsy hanisy baraka anareo jury mpitsara raha toa ka zegny lany solontegnan'i Ambanja zay zahay miakatra agny. Aza misalasala fa vognona anao agnatanana Ambanja zegny zay amty kanto nandalo aminay ty. Vaovao aminay izy fa anefa zegny jiolahy tsy matahotro avian'ny fanoro. Tsy matahotra nefa na ohatran'ny hoe mangovingovitra zany ianao e? Ah, artiste zegny mivolagna za mangala cadence, mihira za mangala cadence, io zegny za mivolagna io hitanao mangala cadence môramôra, igny zegny tsy mangôrihôry fa mangala cadence ny maha artiste za zegny za. Misaotra anao dia amena mpania indray ara-pitenenana e. Tena ravoravo ny olona ato amin'ny sehatra. Copie-coller, ETV Plus Reality Show.